Tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy daholo indray. Ndao ary tsika hianatra hira. Miandry foana ny lohateniny. Rija Ramanantoanina sy Mahery no mihira anazy. Ndao ary tonga dia atomboka fa tonalité dimy ny ampiasain'ilay hira. Intro, ohatran'izao ny fanenony. Zay. Dia miverina indroa iny. Ok? Tia F majeur 9. Ok? Ty ohatran'izao zao ny F majeur 7 dia asiana an'ity G ity. Dia zay mahatonga anazy 9 dia ohatran'izao ny fanenony. Ok. Tapitra izay. C miaraka amina basse na D. C fa miaraka amina basse na D. Dia rehefa avy eo makany amin'ny D mineur. Ok. Zay. Averiko tsimoramora. Zay ny intro zay, avereno le video raha ohatra ka tsy tsy mazava. Dia andao ry tohizana. Tonga eo amin'ny couplet dia mihira amin'izay. Nandrasako tonga maraina, gina foana teo aho. Iny e, F sus 4, ty B bémol ty mahatonga anazy sus 4. Nandrasako ho tonga maraina, gina foana teo, C miaraka amina basse na D efa hitantsika, ao D mineur. Ok. Mitohy ilay hira. Dia rehefa avy eo Nandroso hisakafo ny atoandro, nanginy ilay seza. Ok. Iny e. Tapitra le teo amin'ny D mineur, dia eo amin'ilay nandroso G mineur 7. Ok, ity F ity mahatonga anazy mineur 7. Nandroso hisakafo ny atoandro G mineur majeur 7. Ok, ity F ity alefa maka ato amin'ny G bémol dia izay mahatonga anazy majeur 7. Ok, zay. Nandroso hisakafo ny atoandro, nanginy ilay seza, nanginy ilay se, seza, C7 sus 4, ohatran'izao zao ny C majeur, dia C7, C7 asiana an'ity B bémol ity, dia ilay sus 4 ity F ity, ok. Nanginy ilay C za ok makato amin'ny E dia lasa C7 zay. Niandry andondona ny aho ny hariva nanginim-baravarana. Ok iny niandry andondona. F majeur 7 ok le E mahatonga anazy majeur 7 de rehefa eo ny hariva A mineur 7 bémol 5 ok ty zao ny 5 ty ok ohatran'izao zao ny A mineur 7 misy an'ity G ty mahatonga anazy mineur 7 de ty cinquième intervalle ty alatsaka demi ton de zay mahatonga anazy bémol 5. Ny hariva nandinim-baravarana. B bémol majeur 7. Dia ity A ity mahatonga anazy majeur 7. Dia rehefa avy eo asi- rehefa tapitra izay G7 miaraka amina basse-na B. Dia afaka asianao mélodie ny raha tianao, ok? Dia mitohy a. Tsy tonga ianao, tsy tonga ianao, mipitrapitra teo aho. Ok, zay. Iny a, tsy Tonga ianao, F miaraka amina basse-na C, ok? F fa basse-na C. Tsy tonga ianao, tsy tonga ianao. C7 efa hitantsika. Dia rehefa eo mipitrapitra teo F majeur, ok? F. Dia rehefa avy eo makany amin'ny miverina le couplet voalohany fa miakatra. Demi ton ilay hira dia alohan'izay zany ty ok ty accord ty B miaraka amina basse-na D bémol ohatran'izao zany B majeur fa basse-na D bémol ok verina daholo indray ilay tononkira fa aleo tonga dia asehoko anao fotsiny ny accord miakatra demi ton. Dia ohatran'izao ny fandehany. Nandrasako tonga maraina, gina foana teo aho. Ok, iny a G bémol sus 4, ty B ty mahatonga anazy sus 4, ok. Dia gina foana teo, D bémol miaraka amina basse-na E bémol, ok. D bémol fa basse-na E bémol teo ao ok E bémol E bémol E bémol mineur le accord rehetra hitanao taloha iny zany fa ampiakarina demi ton daholo de mitohy nandrasa nandrasako tonga ny atoandro ok A bémol mineur 7 ty mahatonga anazy mineur 7 ty G bémol ty. Ato na afaka atao ato izay tianao. Nandrasako tonga ny atoandro. Atoandro, ok, atoandro A bémol mineur majeur 7. Ok, ty G ty mahatonga anazy majeur 7. Le izy zao teto de rehefa eo makato, ok, majeur 7. Nanginy ilay seza. Ok. Ty G bémol ty mahatonga anazy sus 4 de rehefa eo alatsaka F de lasa D bémol 7. Ok. Zay. De mitohy. Niandry andondona ny aho, ok, niandry andondona ny aho ny hariva nandinim-baravarana. Dia avy eo, ok, zay. Ny accord. G bémol majeur 7, ty F ty mahatonga anazy majeur 7, ok, niandry andondona ny aho ny hariva, B bémol mineur 7, bémol 5, ok, ohatran'izao zao ny B bémol mineur 7, de ty ty F ty ty cinquième intervalle ty alatsaka demi ton de lasa bémol 5, ok. Ny ny hariva nandinim-baravarana B majeur 7 ty B bémol ty mahatonga anazy majeur 7 ok A B A bémol 7 miaraka amina basse-na C ohatran'izao zao ny A bémol 7 ty G bémol ty mahatonga anazy 7 de asiana an'ity C ty izy a de lasa basse-na 7 ok de mitohy Tsy tonga ianao aho, tsy tonga ianao, nipitrapitra teo aho, ok, zay, de iny a, tsy tonga ianao a, G bémol miaraka amina basse-na D bémol, ok, G bémol fa basse-na D bémol, tsy tonga ianao a, tsy tonga ianao. D bémol 7, ty B ty mahatonga anazy 7, de mipitrapitra teo aho A G bémol, ok zay, de makany amin'ny couplet faharoa, de miakatra demi ton ndray le le izy a, de ohatran'izao ny transition, C miaraka amina basse-na D, de hoe un. Nipitrapitra teo aho dia ok C miaraka amina basse-na D C a fa basse-na D zay ok tonalité G amizay tsika zao Fetiko androany Fetiko androany dia tsy tsaroana va Ok zay ny fetim-boany Aleo asehoko anao Fetiko androany, G majeur. Fetiko androany. F dièse augmenté 7 ty accord ty, ok. Dia aleo asehoko anao tsimoramora ohatran'izao zao ny F dièse, ok, F dièse. Dia asiana an'ity E ty aza dia lasa F dièse 7. Dia le cinquième intervalle ty alatsaka ampiakarina demi ton dia lasa augmenté na dièse 5, ok. Zay. Zay ny henoko fa zay raha ohatra ka tsy zay raha tsy mety amin'ny sofinao ilay izy dia zay henonao no tendreo. Fetiko androany Fetiko androany dia tsy tsaroanao ve G majeur dia misy flirony kely iny a C miaraka amina basse-na G C fa basse-na G dia miverina G ok dia rehefa avy eo Sa nininao ho adinoina tsotra izao maninona ny antony. Ok. Aleo asehoko anao. B7 miaraka amina basse na F dièse. Ah, ohatran'izao zao ny B, B7. Ok, ty A ty mahatonga anazy B7. De adinoina fa asiana F dièse ny basse. Sanininao hoadinoina tsotra izao aty a B 13 moa ny le le accord ah sarotra be no miteny azy fa ohatran'izao ohatran'izao zao ny B 7 dia asiana an'ity G ity izy dia lasa B 13 zay le izy ok ty tsinona sixième intervalle 7 plus 6 13 ok. Zay. Zay angamba no tsotra afaka anazavako anazy. Mety il tsotra izao fa inona ny antony? Ny ny antony D miaraka amina basse-na E. Ity izao ny D majeur fa basse-na E. Ny antony E7. Ok. Ity D ity mahatonga anazy 7. Dia mitohy. Fandrao dia tsy tianao intsony aho, tsy, tsy manalaza aho. Ok. Fandrao dia tsy tianao intsony aho, tsy manalaza aho. Iny tsotsotra iny, A majeur. Fandrao dia tsy tianao intsony aho D majeur ok Tsy manalaza aho G miaraka amina basse-na B ok ok fa basse-na B dia mélodie kely C add 9 ok raha tokony ho izy izany ilay izy ohatran'izao. Ok, ty D ty mahatonga anazy add 9 fa mélodie. Ok, de miverina indray a. Fandrao dia tsy tianao, G miaraka amina basse na D le izy. Fandrao dia tsy tianao intsony aho, D 9. Ok. Tapitra zany le G miaraka amina basse na D ty a, de D 9 ok, ohatran'izao zao ny D 7, ty C ty mahatonga anazy D 7 de asiana an'ity E ty izy a, de lasa D 9 ok, deuxième intervalle. Fandrandra dia tsy tianao intsony aho, tsy manalaza aho, de G majeur. Dia eto miverina amin'ny intro ianao fa tonalité G ny itendrena anazy dia lazay. Zany hoe. Ok. Dia D miaraka amina basse-na E. Dia rehefa avy eo E majeur. Ok. D miaraka amina D miaraka amina basse-na E. Dia rehefa avy eo E mineur. Ok. Zay. Ok. Dia tapitra izay a, mankany amin'ny couplet fahatelo ny accord mbola mitovy, ok. Raha toy izao, eto raha tsy diso aho ohatran'ny mahery no mihira eto, raha toy izao, raha toy izao, ok, hitanao, mivavaka ho antsika, dia mba mahazoa. Mahazo izay rehetra rehetra ilaina, hitanao mitovy daholo, ny anjarako efa vita. Ok. Fa ny sombiny tara izay mba nodiminina. couplet fahatelo iny zany tena mitovy amin'ilay couplet faharoa satria ny tonalité tsy miova. Dia tapitra izay makany amin'ny couplet fahaefatra, hiakatra demi ton indray tsika avy eo amin'ny G makato amin'ny A bémol. Dia ny transition D bémol miaraka amina basse-na E bémol, ok? Ok. D bémol miaraka amina basse-na E bémol. Dia mitohy amin'izay ilay hira. Antenako tonga rariva lay kintan-kely anjarako. Ok. Eo zao tsika. A bémol sus 4. Ok. Ny accord mitovy ihany fa miakatra demi ton tsikelikely ilay izy. Ty D bémol ty mahatonga anazy sus 4. Antenako tonga rariva Lay kintany kely anjarako, azafady, anjarako. E bémol miaraka amina basse-na B. E bémol miaraka amina basse-na, azafady, E bémol miaraka amina basse-na F, ok? Zay. Lay kintany kely anjarako. F mineur na afaka atao ato, zay tianao, ok? Dia mitohy. Raha handao ahy fa nandao ahy izy ampitso dia inoako fa tsy dia eto eto ok inoako fa himpody indray ok aleo asehoko anao ary fa Nandao ahy a B bémol mineur 7 ok fa nandao ahy izy ampitso B mineur B bémol mineur majeur 7 ok B bémol mineur 7 de rehefa eo alatsaka maka ato amin'ny A ty de lasa B bémol majeur 7 ok. Pitso, inoako fa himpody lasa ato ok himpody E bémol 7 sus 4 ty zao no mahatonga anazy 7 ty B bémol ty a ok de le troisième intervalle ampiakarina demi ton de lasa sus 4. E bémol 7 sus 4 himpody indray E bémol 7 ok dia mitohy a tsy mba tohana tsy mba tohana manempoka tsy hita ok iny a tsy mba tohanao a A bémol majeur 7, ty G ty mahatonga anazy majeur 7, tsy mba toa anao a, dia rehefa eo tsy mba toa anao, C mineur 7 bémol 5, ok, ohatran'izao zao C mineur 7, ty B bémol ty mahatonga anazy mineur 7, dia ty cinquième intervalle ty alatsaka demi ton dia lasa bémol 5, ok, tsy mba toa anao manempoka tsy Hita, D bémol majeur 7, ok. Ty C ty mahatonga anazy majeur 7. Tsy hita. Rehefa eo B bémol 7 miaraka amina basse-na D, ok. Ohatran'izao zany ny B bémol 7 fa miaraka amina basse-na D, ok. Zay. Dia mitohy. Tsy tonga ianao, tsy tonga ianao, nipitrapitra teo aho. Zay. Ok, tsy tonga ianao aho, A bémol miaraka amina basse-na E bémol, ok. Rehefa tsy tonga ianao a, E bémol 7 dia rehefa eo tsy pitrampitra tsony aho, A bémol majeur, ok, dia hiakatra demi ton indray tsika avy ato amin'ny A bémol mankato amin'ny A, ok, aza adino le hira avy aty ny netombohany F ny tonalité dia avy eo niakatra G bémol dia rehefa eo G dia rehefa eo nakato amin'ny A bémol dia izao zao tsika andeha akato amin'ny A majeur, ok, dia rehefa tapitra le A bémol iny ohatran'izao zany le izy a, novako moa le le notation fa tokony izy ty tokony A bémol. Tsy mipitrapitra intsony aho dia transition D miaraka amina basse-na E, ok. Dia misy ohatran'ny solo kely zay fa efa marina an'le hira zalahy. Zay, ok. Iny A sus 4 ty D ty mahatonga ana sus 4. E miaraka amina basse-na F dièse. Ok, E fa basse-na F dièse. De avy eo F dièse mineur. 1 2 de avy eo B mineur 7. 1 2 B mineur majeur 7. Ok, ty A ty natao A dièse. De avy eo E7 sus 4. Ok, ty A ty mahatonga anazy sus 4. De avy eo E7 de mamarina le tsy mba tohana, tsy mba tohana, ok, nanempoka tsy hita. Ok, iny A majeur, tsy mba tohanao, tsy mba tony ianao, tsy mba tony ianao. Ty zao A majeur de rehefa tsy mba tony ianao. C dièse mineur 7 bémol 5. Ohatran'izao zao ny C dièse mineur 7, ty B ty mahatonga anazy mineur 7, de ty cinquième intervalle ty alatsaka demi-ton de lasa bémol 5, ok. C dièse mineur 7 bémol 5, ok. Tsy mba tony ianao manempoka tsy hita. D afaka asiana ty D majeur 7, ty C dièse ty mahatonga anazy majeur 7, ok. De B7 miaraka amina basse-na D dièse, ohatran'izao zao ny B7 efa hitantsika fa basse-na D dièse. De tsy tonga ianao, rehefa tsy tonga ianao, tsy pitrapitra tsony aho. Iny tsy tonga ianao, A miaraka amina basse-na E, ty zao ny A majeur, basse-na E. Rehefa tsy tonga ianao, E7 efa hitantsika, tsy pitrapitra tsony aho, A majeur. Zay le hira iray manontolo somary lavalava fa enga anie mba mora arahana le izy de eny e, mazotoa.